Momba ny Jirama. Hitanareo nahita interview an'i Siteny za no miteny hoe ah satria ny ny DG teo aloha teo nanao sonia nahazo pressing angamba na nahazo zao angamba dia zay mahatonga an'io Jirama io ohatr'izao. Mais en fait afaka nelan-dry zareo tsara mihitsy an. Rehefa ohatra hoe nouveau mpitondra dia afaka miala amin'ny ancien fournisseur. Afaka ialàn-dry zareo mihitsy izany ary afaka nialàn-dry zareo tsara. Fa tsy izay no nataon'ny fitondrana io. Daya Koufali no nametraka pression an'i Ralitera izay ministre à l'époque iraky ny colonel Michael ohatr'izao tamin'ny Siteny tamin'izany. Tsy hitako hoe nareo hoe tsy le hoe elingelenao reo lohanareo. Nisy plainte an'i Ralitera tany amin'ny Amnesty International sy tany amin'ny reo inona moa tiako tenenina organisme international rehetrarehetra reo afaka ametrahana plainte. Tsy nihetsika moa zany ny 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 international ny organisme international fa io a dia efa tamin'ny mois de novembre 2025. Fa saika napoakako teo hoe misy zavatra momba ny Jirama tiako resahana aminareo dia misy ny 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 za moa le lazana hoe mpandainga mpandainga foana isan'andro iny. Dia j'ai décidé de ne pas sortir tout de suite fa rehefa kosa tena nafana sy namay be zay vao navoakako anareo hoe eh ty ty ne le izy e. Nametraka plainte ne le bandy kely dia zay nahatonga anazy tsy niverina ministre intsony e. Dia Jovena ny ny entreprise ny Hasina Nirije sy Avarosen ny Hasina ny Avarosen zany tout ce qui est électricité propre dia ny Hasina Nirije tout ce qui est électricité hydro hydraulique etc. Reo ne fournisseur e. Problème zany a tellement naka fournisseur anankiray fotsiny Madagasikara ka nohanin'ireo. Nisy fournisseur successive atao a fa reo no tena nanapotika ny Madagasikara fa reo zany afaka manamboatra Jirama vaovao hafa satria na ny forcé nanao trosa dia nanao trosa nanao trosa nanao trosa io dia tsy afaka mandoa intsony io tsika. Tsy afaka mandoa ny trosan'ny Jirama dia hoe potehana Jirama. Dia mitady fournisseur hafa dia miditra ao anatin'ny ao anatin'ny problème hafa koa. Fa le fournisseur hafa afaka natao tsara mihitsy hoe alefa dia tamin'iny pro nisy projet volobe niaraka tamin'ny vazaha tsy haiko na ny nataon-dRareo ihany farany na tsia. Fa iny projet volobe iny a dia nisy gasy tena hoe proposé ohatran'iny fotsiny fa nandrendreo zany moindre ambonimbony kokoa ny kohany par rapport amin'ilay anankiray ambanimbany kokoa ny kohany par rapport amin'ilay anankiray iny. Ny Canadiana raha tsy diso aho no nahazoan'ilay projet je sais plus. Dia tsy miprofiter amin'ny malagasy mihitsy zany. Afaka ataony zany hoe hoe rehefa Jirama tsy afaka manome électricité ka ny olona manana ohatra zao hoe panneau solaire na ohatra zany dia ndrareo mana afaka mifournir be dia be dia afaka mifournir ny ny mety alefa en concurrence privée ne afaka atao koa ne zany e fa tsy nataon-drareo satria miprofiter ny Hasina Nirije sy Avarosen tamin'izany zany miresaka amin'izany a karana zany nefa niresahako anareo zay zavatra zay a dia zany ny enjehana teto zany lazana fa be ah raciste be ah zao ilay kala Cynthia tsy tia karana et tout ça rehefa zay ny resahako anareo hoe reo ne ny tena mampahantra Madagasikara reo karanareo hoe io a tsy foko io ary tsy foko faha 19 io fa io a politique du grand remplacement no entin'ny vazaha manina tsy afaka kitehana sy ny Irije satria izy anisan'ny mi-payer ny campagne électorale ny Emmanuel Macron de maninona zany ho enjehana foana eto amin'ny page eto a nefa ny zavatra lazaiko a de marina de malagasy mitovy amiko ihany no manenjika anah eto satria le malagasy mitovy amiko tsy te hahita ny tena marina ary tsy te hivoatra koa. Rehefa natondro anareo hoe io anie ny manao an'izao hoe tsika anie manana possibilité manala an'ireo karana ireo izay mampihinana tsy fihinan'ny tanintsika e. Fa mba mahaiza miray hina, unité nationale dia lasa itsy ny petsipetsina amin'ny fédéral. Ny zavatra ataon'ny Siteny io a dia mi-destabiliser ny politika malagasy. Ary ny zavatra ataon'ny Siteny a Isy Randrianirina tsy mifankahazo io, fantatrinareo tsara reny zahalatsaza sy ny tariny reny e, Rosiana mpanao an'ireny e! Ty Randrianirina ty mbola vendrana ary manaiky a hijanonan'ireo Rosiana ireo nefa reo ne ny tena mpangalatsaza sy mpamono olo amin'ny tanintsika ao e! Ary izany efa fomban-dry zareo a any Sahel, efa fomban-dry zareo efa tonga eo amin'ny tanin'ny olona e! Hametraka climat de climat de terreur a, izay olona samy mitsangana rehetra rehetra potehana daholo. Afaka afaka mm, ahoana re tiako hoe resa rehefa rehefa ohatra zao hoe resaka sécurité zany a ao anatin'ny politika zany c'est quelque chose euh, io a ny zavatra tediavin'ny ny voalohany aloha zany raha ohatra hoe ianao tany mahantra aloha ny a de ny zavatra notediavinao a de ny sakafo a de tout ce qui est besoin d'après le pyramide de Maslow tout ce qui est besoin de base besoin primaire fa rehefa ianao manomboka mitady ny sécurité a de manomboka miakatrakatra ny société anao na de ianao ary any ambany ary de mitady an'io sécurité io satria tout ce qui est euh, tsika tsika maty matoa tsika olombelona être communautaire de satria mila fiarovana De zay mahatonga antsika mi-vivre en société. De dikan'izany a, zany sécurité zany a, importance primordiale koa zany a, amin'ny malagasy deuxième anina, deuxième seuil. Fa ny zavatra mampime a, de ny ny PRRM mametraka ny sécurité any amin'ireo Rosianina ireo, dix millions d'euros en équivalence en or par mois no hohaniny reo Africa Corps reo. Reo a tsy mametraka solution, tsy mijery antsika malagasy hoe mila électricité de la ohatra ampiana ampiana amin'ny électricité, mila mila matériel anie reo zaza malagasy reo e, mila misy an'izany hoe olona mi-passer CP zany a tsy manana latabatra, tsy manana tsy manana seza. Mila matériel nareo e, mila mila olona mahay mampianatra anazy nareo e. Aleo au lieu de olona mampianatra an'le zaza hoe mpampianatra hoe mampianatra any am-pianarana zany a, de inona no ataon-drareo? Mila mampianatra zay mampianatra langue russe ihany de mampianatra olona efa manana diplôme amin'ny resaka relation internationale. Esthétique fotsiny zany ny zavatra ataon'ireo rosianina reo koa. Hangalatra hitsetra ny harenan'ny Malagasy ary efa fataon-dry zareo any Afrika Corps any Soudan zany a dia un pour cent fotsiny ny azon'ny fitondrana amin'ny resaka fitrandrahana volamena. Zao zao a ao Tule ao Mananjary koa io koa efa misy accord miaraka amin'ny Rosianina nataon'i Siteny tamin'ny novembre 2025 hitrandraka ny volamena amin'ny Mananjary koa zao reo nefa efa efa eo ny karana koa ny be milama je sais pas quoi comment ça va ny anaran zareo moa sarotrarotra amiko sady zay maso masorerirena anazy zany rehefa miteny ny anarany reny za sady riko aho miteny ny anarany Tsy mitovy amin'ny anarana malagasy rehetra rehetra hoe Randrianirina, Rasy Rasy. Ny antsika malagasy rehetra rehetra mitovy daholo ny anarantsika, mitovy daholo ny fomba fanoratana an'ilay anarana hatrany ambony ka hatrany ambany fa tsy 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 Hasinaine, Anne, ha ha. Fa marikoriko anarana mamaky ny anarany ara. Mangalatra ny harena amin'ny malagasy a, fa tsika malagasy tsisy tetra daholo ireo Gen Z ireo aloha no tena teneniko anareo fa ils m'ont déçu satria rehefa rehefa tonga le ady a, efa hitan-dry zareo tsy mety a, efa nasavana an-dry zareo a, satria mantsy za nanana groupe be dia be Gen Z, de hitanareo hitanareo ny tena nampiomehy anahy, nanaiky vola. Nareo koa manana ny responsabilité nareo Gen Z nanaiky an'ny vola amen'io fitondrana io nareo manao compte fake be dia be io nanaiky ny vola satria première sy deuxième année any fac no ampiasain'ny Siteny a mandeha manao manipulation de masse miaraka amin'ireo rosiana reo a sy miaraka amin'ireo fitondrana reo. Nareo koa namadika ny tolona nareo samy manana ny erreur any daholo nareo tsirairay avy a matoa tsy mandeha ary tsy mety mandroso ny système ao Madagascar reo mpitarika politika reo koa nareo koa mbola diso koa nareo satria nareo nanafina ny vola nahodinareo eran'ny institution ao Madagascar amina milliard hatrany amin'ny Ravalomanana Rajaonarimampianina, i Rajoelina sy ity colonel Randrianirina ity amina milliard ny vola ahodin-dry zareo amin'ny fanjakana ao. Amina milliard d'euros. Za tsy miteny amina milliard d'ariary fa amina milliard d'euros. Le olona nangalatra 4000 milliards d'ariary a hiverina satria mambambola ny sadaik ireo. Iza moa le olona nangalatra 4000 milliards d'ariary? Fantatrinareo iza? Rajoelina. Efa niteneniko hoe miandry ny patron anao Randrianirina dia io, io hiverina io, il va faire un retour imminent, efa voasasa daholo ny lohanareo any amin'ny any amin'ny fiangonana any hoe mila mamela heloka. Io resaka jirama io ny tena mampimehy anah dia miova ny lehilahy ny siteny nefa izy mihitsiny an ny ao ambadika miaraka amin'ny Dayako Falia forcer olona mi-signer Miaraka amin'ny Hasina Nirije sy Avarosen. Tsy za no niteny an'izany an, fa misy plainte ny Niandry Ralitera ary izy moa le nitomany tany amin'ilay cousin anay iny an. Ah, marary mamanay zazao nanao ralitetaka. Tetaka. Nefa zavatra rehefa ianao ny any anatin'ny marina ka renao miady ho an'ny tanindrazana tsy aleonao tonga dia mitsangana. Colonel Patrick ny tedavin-drareo amin'ny Colonel Patrick dia ho faty any am-ponja any. Nefa iny dia nasany teny resaka affaire-na BNI ireo karana ireo ihany. Affaire-na BNI ireo karana ireo. Ary ny BNI mbola misy zavatra mbola maizina be, tsy resaka le olona hoe 37 personnes izay kitika an'io affaire BNI io a no maty a depuis le gouvernement successif nisy teo. Tsy izay fotsiny, tsy resaka koa hoe fangalarana ny inona moa no tiako tenenina ny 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 tanin'ny malagasy fotsiny koa. Dia tsy resaka fotsiny koa hoe fangalarana ny volan'ny malagasy nametraka ny volany tao a rehefa niova mpitondra ny BNI. Fa resaka mbola pire noho izany blanchiment d'argent amina pays samihafa. Yasnainy Ridje, Bernard Tapie a, misy misy affaire any koa ao. Donc a, ny olona efa maty a, fa tamin'izany. BNU ihany zany efa efa banky efa mihinan-tsy fihinana hatramin'izay. Dia mbola mitsangana ao amin'ny tanintsika ao. Matoa za miteny hoe BNI a, dia misy lien miaraka amin'ny Jirama io. Ndry Asnen, na Asnen Erije. Eritreretinareo hoe ny bankintsika zany a, efa hoentina karana, tsika rehefa mihinan-kanina dia hoentina karana, zao rehetra rehetra ao dia hoentina karana daholo. Fa tsika malagasy aiza? Aiza le fonko telo non 13, 18. Aiza le foko 18? Olona communauté anaty foko akory no mangalatra eo amin'ny tanintsika dia tsika manaiky satria tsika tia kely. Satria ireo mpitondra antsika ireo tia kely. Ny sinoa c'est pipi de chat kia. Ny dania, ireo sinoa ireo tsy dia makaiza loatra raha hoe ireo na dia le sinoa vaovao ireny ary raha hoe mitrandraka volamena ao a, tsy makaiza ny volamena trandrahan'ireo par rapport amin'ireo faty karana ireo. Tsy makaiza ny mahay misy ny tentaculaire andreo ireo sinoa ireo rehefa tonga dia rehefa tena hoe ana dia mandeha manambady gasy e, dia mi-s'assimiler. Rehefa nareo mahay mitondra an'ireo dia tafiditra tafiditra tsara ohatry ny malagasy reo e. Fa tsy ohatrin'ireto karana reto re ma mi-imposer an'ny culture, mi-imposer an'ny fivavahana. Ohatrin'ireo rosiana reo ihany, mi-imposer an'ny culture-ny, mi-imposer an'ny fivavahana. Reo karana reo a, taiza nareo mbola nahita vehivavy karana hoe nanambady gasy? Manontany anareo hoe taiza nareo mbola nahita vehivavy karana manambady gasy? Lehilahy karana raha andeha hanambady gasy vavy zany a, sarotra be. Sa no dedainy sa no ma riko amintsika mangalatra ny harenantsika nefa de tsika mitsangana fotsiny olona étranger de nos terres zany milibaliba ao amin'ny tranontsika ao a ao amin'ny jardin antsika de angalariny trandrahany ny volamena ao anatin'ny tanintsika de zay koa ny ataon'ireo rosianina reo amin'izao ny ny sinoa zany a resaka économie hoe resaka volamena mbola afaka manipulena mbola afaka mbola afaka A mbola afaka manana mahay misy tsara mihitsiny fa reo karana reo anie tsy hananantsika mahay misy mihitsiny e reo rosianina reo zay manao miditra any amin'ny TVM antsika radio national tsy haiko nareo na na TVM na rehefa efa midina be mihitsy ny cote-ny zareo tsisy mijery rehefa reny fandaharana roso no tonga miditra any amin'ny TVM antsika miditra any amin'ny radio national antsika Dikan'izany hiditra ao anatin'ny lohantsika ny ny eglise orthodoxe zany moa hoe efa maniry ohatry ny ahitra ao Madagascar. Fa le mena ny sain'ny vahoaka, teneniko anareo hoe hanao manipulation ry zareo dia henoy tsara ny discours ny pasiteranareo sy ny moperanareo. Fa hiteny izy hoe mila mamela heloka satria hiverina Rajoelina. Ah, je suis en colère. Hiverina Rajoelina dia tsy maintsy mila mamela heloka ny Rajoelina amin'ny olona rehetrarehetra fa ny 25 morts nataon'ireo. Ny olona rehetrarehetra maty tao. Ny tolona nataontsika izany tsisy dikany. Bloquer ny communauté internationale, bloquer ny SADC, ny vola. miditra ao Madagascar. Reo a miteny hoe zay io faire retour à l'ordre constitutionnel nefa mikasa hijanona dimy taona hitondra. Reo karana reo a nanao lahatra be dia be. Rehefa ohatra hoe tafiakatra le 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 Randrinirina dia nakao amin'ny capsat reo dia amina tomobile a quatre quatre mitondra vola reo karana rehetra rehetra reo ny quatre quatre mitondra vola amina anana. Zay no nahatonga an'i Hery-Tsalama premier ministre fa tsy tokony Hery-Tsalama mihitsy no premier ministre fa tellement jamba vola ty ty le colonel ty. Zao nareo mahita ny zavatra noteneniko tamin'ny voalohany rehetra rehetra ireny a marina daholo. Ny tsisy zavatra noteneniko hoe diso. Nanao accord na io le colonel io, kala be velonana tsy nahazo place ty. Nanao an'izao na io e. Le le Dayane a forcer ana ministre hoe hanao hanao sonia miaraka amin'ny Hasinaine Ridje sy Avarosena raha tsy zany de maty. Zay mbola zay mbola nisy andro a tamin'ny mois de novembre iny tena hoe nitady olona hoe iza e alao avoaka alao avoaka le le ministre fa tena henjana be ty. Andeha ho vonoin'i Daya Koufali. Tonatonana tany amin'ny ton tany amin'ny Gervais. Tonton Gervais. Tonatonana tany amin'ny Gervais ny Ralitera. Dia Gervais no niteny an'i Michael hoe aza ataon'lah aza kitikitihan'lah ty bandy ty ah. Miaraka amin'ny anona eto amin'ny basy eto amin'ny lohany iny. Efa nitady ny ambassade ah, fity tany amin'ny ambassade le plainte. Sa fy tonga tany amin'ny ny sovon'i Daya Koufali. Nisy fy zany tao amin'ny ambassade, tsy fantako hoe ambassade iza no tonatona nanome nanome anazy an'io ah, fa na ny ao amin'ny ambassade ao Madagascar zany ah, misy ah tsy ananana confiance. Za amin'izany no mitotototo mitady hipetrahan'iny bandy iny. Hoe raha na mbola any amin'ny tonton-nay raha tena mbola mitonatonana ko. Ah, je suis énervé hein. Nefa mimenomenona ary amin'ny cousin-nay reny ah, c'est c'est un ingrat fini iny Ralitera iny. Satria mbola tany amin'ny tonton-nay mbola nitonatona mbola tany amin'ny tonton-nay mbola nahazo inona moa no tiako tenenina. Satria reny ah, c'est c'est pas vraiment anona fa avy any Ampasimanjevy reny ah, manana roa mpianakaviana amin'ny iababeko. Mbola tany ah no nitonatonana. Ah? mbola tany a, mbola nahazo nahazo inona moa no tiako tenenina, nahazo protection. Nefa efa tokony tsy efa tsisy ana tsisy idirany intsony e. De mbola mimenomenona ihany le cousin hoe ah namaty kela e, tena tena moi je dis a, tsy namaty ny cousin-ko namoaka an'ireny ireny dossier ireny. Tsisy famadihana mihitsiny. Fa izy no tsy manana any hoe matahotra mamanareo efa antitra e, nenay koa nefa antitra e. Ny fiainana rehetra rehetra samy ho faty ihany eto amin'ity tany ity. Ireo zaza rehetra rehetra maty ireo a, noho ny fiarovana an'io fitondrana izay mamono vazaza vahoaka malagasy. Io fitondrana io mamono vahoaka malagasy. Resaka permis de construire ireny famonoana olona ireny, ze kiala Fanirisoa dia efa manana volamena, manana manana hanina volamena amin'izao. Manana inona moa no tiako tenenina? Manana manana mihinana volamena dia fantatrinareo hoe rehefa ianao te hanan-karena vetivety dia tsorina koa no andeha ho soroninao eo fa soron'olombelona. Mpanao fanafodin'ireo a, izy anankiefatra ireo a mitovy daholo. Eh, mpiandry tsy manao an'izany mpiandry mihitsy ireny no tena mpanao. Rehefa ianao mahita mpiandry eh, manao ohatr'izao dia manao ohatr'izao dia ui dia hoe atsy misy atsy misy atsy misy. Za efa nahita, zahako sy inona zay fianakavianay mpivavaka be. Dia jereko ohatr'izao fotsiny le olona manao an'iny zay kima ito za aloha tsy hiteny dratsy intsony kay moa. Ty an'ny ty zany no tena mpanao fanafody. Dia jereko tsara izy. Dia za nilazanao fa misy devoly, fa fantako tsara mihitsy hoe io zany no tena mpanao fanafody. Hitany daholo le fanafody tao amin'ilay tranon'ilay olona. Tsy Andriamanitra mihitsy ny andeha hiteny anazy hoe io tsy misy fanafody. Tsy herin'Andriamanitra zany raha ohatra hoe ianao no tena mpivavaka. Tsy herin'Andriamanitra zany. Donc ireo mpiandry ireo mihitsy no tena jereo tsara e. Na ny cinéma an'ireo mpiandry ireo teny amin'ny hamonoana afo a. Teny amin'ny 13 mai. C'est du cinéma. Dia tsika rehetra rehetra zao a tsisy miraharaha an'le zanatsika sy havantsika maty nangina daholo tsisy samy miteny daholo ny ny inona moa tiako tenenina ny avis de de recherche mbola be dia be be dia be be dia be cependant Tsisy mi-censure, efa firy zay ny maty efa ny any amin'ny amin'ny vavan-dry zareo hoe 200 personnes na no nisy niainana dia midina foana io a, lasa 70 personnes zao, nefa 3000 personnes depuis ireo tonga teo amin'io fitondrana io a no efa feno ny olona nangalarina sy maty. 3000 personnes d'après la brigade criminelle. Ah mais moi je suis je suis outré hein. Antsika rehetra rehetra samy matory daholo hein. Dia hoe kala tsy nahazo place ianao tsy nahazo toerana tena miteniteny izay foana mantsy. Fa any amin'ny kala Fanirisoa iny. Fa ke ndry ne ry kala Fanirisoa no niteny any hoe anao tsy ataoko conseiller technique na anona fa anona izany tena ndry hoe eh. Misy an'itsy ministère itsy mi-proposer ana anona na itsy ministère des fi atsy amin'ny finance atsy koa ça m'intéresse ho'a fa jereko tsara mihitsy hoe ah inona daholo ny zavatra ratsy ataon'ireo amin'ny finance ao satria ireo no tena manam-bola indrindra sy mangalatra ny harenan'ny malagasy indrindra ah de ah fa fa inona no tena tian-dry raha ohatra hoe idéalement miara-miasa amin-dry Dia hitanareo tsara fa iza moa ny anaran'ity? Iza i satria zany le hoe mpinamana Tahina, Tahina namoaka an'izy io, iny nieritreritra be tsy zany hoe nanontany toerana tany amin'ny Kiala Fanirisoa e. Fa izy no niteneniko hoe ah dia aleo tsika sy ndry miara-miasa. Sipa mampome. Donc euh, après il y a un 200 euros qui annoncé ataoko inona? Vola je, je gagne raha ohatra 200 euros hein. Bon, je gagne voilà, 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 voilà fois plus. Noho ny 200 euros même kely ary 200 euros zany ah, vola naniko en une demi journée aza mampime excuse moi mais ça m'intéresse pas raha ohatra hoe ah zay a misy quota les conseillers a nanani nanana zay mehezako fotsiny le olana zao a nanani a. Je vous ai pas raconté le fomba fiteniny anazy a, fa reo ny olona rehetrarehetra nanampy anazy afa-tsy reo olona ndry le Serge Imbe sy le sy le Tovo a, zay mitsetitra tsara mihitsiny a ny harenan'ny Ravatomanga am'izao. Fa ny olona rehetrarehetra nanohana an'iny am'izao a, leo sy hentsaka anazy daholo satria namadika tola sy namadika an'le, hitanareo le namadika an'le tena zavatra tena hoe tokony hoe napetraka ao Madagasikara. Namadika tolona satria maninona nary ny resaka fotsiny hoe Andry Rajoelina iny fotsiny ary. Tsy zavatra afaka nataony nefa izy miteny hoe na Jesosy aza tsy afaka manakana anahy. Tsy nametraka na plainte anankiray iny au niveau de la des communautés internationales contre an'i Rajoelina. Raha tena izy no tena hoe hiady contre an'i Rajoelina dia maninona ny gros poisson no tsy nikitihana? C'est le plus gros poisson Andry Rajoelina, pourquoi ils l'ont pas touché? Satria misy accord Randrianirina, satria misy accord ny accord miaraka amin'ny SADC koa ny iverenany. C'est un gros poisson, ils l'ont pas touché. Iny no tsy mbola tsy Ravatomanga eny nandeha naniraka hoe ndana vonoa le olona eny. Ny mpiasan'ny Sodiadiny eny. Taiza nareo mbola nahita hoe mpiasan'ny Sodiadiny eny nidiny. Nareo ngamba tsy nareo marika fa mpiasan'ny Sodiady a no nidina. Hitanareo ireny paozy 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 ao anatsaka moa tamin'ny ireny tolona 2025 ireny. Paozy ina moa fanatsoana anazy ako amin'izany eo me sady rombotra ihany a. De le za le le tanora koa moa de tratran'le izy. Le paozy goûter. Tadidinareo paozy goûter ireny? Vola ny Ravatomanga midina amin'ireny eny amin'ny terrain. Anaovana ireny paozy goûter ireny. Za amin'izany ome. Vola ny Ravatomanga ireny paozy goûter sy ny paozy café. Taiza nareo mbola nahita hoe ianao andeha hitolona de maka paozy atsy ratsy ao Madagasikara. Maka paozy andeha hisotro anakely de asiana rano kely de andeha hiverina hitolona. Za aloha nite sady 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 ome a. Sken hain-jareo tsara manipulé a. Moi je me suis concentré sur la communication internationale. Fa na fa mila nijery koa ny national à un moment tena nijery mihitsy koa. De teo za de hoe misy zavatra il y a quelque chose qui cloche ohatra mandeha misosa ho azy fotsiny ity. Zany tolona zany rehefa tena hoe manao tolona zany ça dure 6 mois. Et même pas 2 mois, 3 mois de efa vita. Excusez-moi. Fa niongana haingankaingana kely de i Rajoelina nisy accord zany izy sy Andry Randrianirina. Je pense même que c'est antérieur miaraka amin'ny Siteny sy Kalafanirisoa. Donc samy samy voa daholo zany tsika. Fa ny problème antsika reo héros tamin'ny 2025 natao héros reny any mikoro be konetaka ouin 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 sy mandohalika isany ane saina zao nahazo toerana CT a de tsy nahay raha tsy nanao photocopie fa tsy nijery dossier. Za zao a niasa 5 andro za tao amin'ny birao an'ny Fanirisoa. Ingy tsy mahalala fomba, ingy zao a. Izy no miforce anao hoe Cynthia miasa ato anaty birao ato. Nandehanako tany Madagasikara de niasa 5 andro. Raha nareo mieritreritra hoe resaka place de misy arrêté afaka apetrako anareo eto. Sy ny sy ny aviny le arrêté satria à un moment donné ah tsy afaka aky zao zao a. Ity ny anana ny anana. De na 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 resaka mission koa raha j'étais en mission sur un dossier de Ravatomanga tany. Izy no tsy fetsy ianao c'est conseiller technique zany afaka miditra anaty bureau afaka mijery ny rehetrarehetra ny dossier rehetrarehetra t'as le droit. Moi, bah, bien sûr que j'ai regardé et j'ai pas fait que regarder hein. Ola mampime. Eh, nangalatra tsy nangalatra dossier ka. Tanareo tsy manao anona ihany tsy nangalatra dossier. Fa ny dossier de toute façon dossier important rehetrarehetra za koa nametraka anasany hoe ty dossier amin'ny BNI ty ki traité oa. Nga ny traité nangalany vola fotsiny le asina ny RG de mipetraka. Mijereny fotsiny de mifirany satria ny dossier na BNI iny a matanjaka be. Fa tsy omeko andry daholo kiny izy rehetrarehetra. Mbola misy pire noho iny nataony RG. Fa za fotsiny niteste hoe afaka ataony ve ny dossier an'le olona sa tsy. Tsy nataony le malagasy amin'izao mbola mahantra kely amina milliard d'euros a no nangalariny Asina ny rehetra tamin'io rangahy io ny actif-ny rehetra rehetra ny tsy ny toerana misy volamena. Ah là là! Donc euh, non mais ça me fait rire, ça me fait rire ny tsika rehetra rehetra hoe nananina de le sineny mody mamadika parle taoriana le siteny a de namale dayakofali de ao anatiny ao koa zany. De mody état fédéral le zao hoe satria raha raha ohatra tsy état raha ohatra hoe tsy état fédéral no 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 mi-s'appliquer ao Madagascar tsy ho tafiditra mihitsy ny président de la république satria entsaka an'iny ny olona tsy tia an'iny ny olona na ny tany ara sarotra taminy ihany nahazoany nahazoany toerana maha député anazy tao à Tuléar raha ohatra rava ny dé- rava ny assemblée nationale androany tsy réélu velively i Siteny. Avereniko raha rava ny assemblée nationale androany tsy réélu velively Siteny. Maninona moa i maninona moa zao le ACDU zay mpamadika tolona. Teneniko anareo daholo hoe iza no nahazo vola sy nanaiky vola sy namadika tolona. Reny ACDU reny a mpamadika tolona. Maninona ny ACDU sy ny GNZ Mada zay mpamadika tolona. Miteny zao hoe ah Cynthia ah ilay Siteny mila miala mila miala. Mpamadika tolona. Mpitondra reny dia mpamadika tolona efa tao anatin'ny tao ary efa namadibadika tolona. Gen Z vitsika vao mivoaka iny a no hitako hoe ngambany ngambany a nisy nisy fihaonana tany a tamin'izay tsy faly amin'io zavatra misy eo Madagascar io no quelque part a mbola manana an'le droiture fa ny raha ny ACDU dia efa mpamadika atoly reny Gen Z mpamadika atoly reny a ny ACDU reny miaraka amin-dry Kala Fanirisoa tadidio tsara fa iza le onja iny le nanodina vola na hoe le namoaka ny carte d'identité française ko iny le Louisa iny raha ohatra nareo manana ny adresse-ny iny a de meo anahy le Louisa iny nangalatra firy mille euros tsy mena tany amin'ny ana tsy niditra tany amin'ny tolona. Non mais c'est hallucinant, c'est hallucinant hein, tena mampime be. De reny a, reny, reny reny mpamadika tolona reny, reny hita efa hitan-dry zareo hatramin'ny voalohany hoe ireo zavatra tsisy mety ireo e, fa manaiky reny zareo e. En tout cas aujourd'hui miaraka amin'iza zany hoe ACDU namaty an'le Fanirisoa ve satria se Fanirisoa sy Siteny a no manana accord miaraka main dans la main. Namadika ve le ACDU matoa izy mba samy miteny sa hoe miala Siteny. Na mais non mais ny film ireny hoe hita voalohany indrindra vao hitanao dia hitanao daholo hoe io indray dia hanao an'ity dia io indray dia hanao an'ity dia io indray dia hanao an'ity dia le Rolly Mercia moa ny communication-ny a ça ne sert que qu'à la Fanirisoa satria ny frère-n'ny frère-n'ny Bodofabre i i le Rolly Mercia nefa ao amin'ny responsable communication ao amin'ny Randrianirina de isaky manao communication momba Randrianirina reny reny anona reny de mitsifotra satria maninona afaka afaka ataony mihinana tsy fihinana satria il ne sert pas le le PRRM tsy PRRM mihitsy enao zany a responsable com zany a tsy manao an'ireny bourdre des années 80 reny e. Communication na années 80 n'adaptena kely n'adaptena kely n'adaptena communication enao ve olona mpitondra de manao communication défensive enao no tena vendrana amin'izany parce que ça ne c'est olona dondrona za koa tsy tena anazy mihitsy hoe quel genre de communication il faut qu'il fasse hein et moi ça m'arrange honnêtement. Parce que qui est maître du jeu aujourd'hui? C'est pas eux, hein, c'est l'opposition. Qui représente le mieux l'opposition? Si ce n'est moi. Donc tsy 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 reo tsy reo fo tsy reo parti politique reo koa. Satria ils sont en train de faire un petit ah ina moa tiako tenenina ny zavatra ataony le Randrianirina dia hanome toerana an'ireo parti politique ireo izay tsy niantso ary tsy niady teny an-dalambe tsy nitolona tena tsy hitanareo ireo hoe Reo parti politique reo na hoe tsy hitanareo Ravato Ravalomanana niteny hoe eh avia mitolona miaraha mitolona miantso ny parti politique ko hitolona non ny maire ny maire tsy atosika ny hitantsika ndry Antoine ny hitantsika fa tsy reo eritreretinareo hoe adina olona indépendant zany a no japin'ireo parti politique ireo. Avereniko, adina olona indépendant sans appartenance, sans appartenance ana étiquette politique no japiny reo politique rehetrarehetra ireo, reo parti politique rehetrarehetra ireo. Nareo hoe nahita reny ndry Antoine Rajerison reny eny anisany hoe hoe nandeha voalohany hoe niady voalohany tao nareo hoe nahita hoe Antoine Rajerison proposé nampirasana premier ministre na ohatr'izany hitanareo ve nefa reny anisan'ny tolona hoe reny ny tolona voalohany indrindra noho ny tolona nataon'ny Antoine no nahatonga an-dry Baba nitarika bidon d'essence bidon jaune maty Noho ny tabataba nataonay rehetrarehetra no nahatonga anazy niova rehefa rehefa nanomboka niova daholo ny anona rehetra. Dia raha anareo mieritreritra hoe le mba le reny e, ry le fitiavana Mickaël izay tsy hita intsony amin'ny tolona dia efa nahazo vola. An? Izay mahatonga reny mangina nankany Russie ireny, tsy volany ireny fa volan'iza. Dia efa mangina daholo. Fa i Rajoelina dia hiverina ary ireo ny hanaiky satria ireo koa moa tsy nanana fa nahazo an'ity ireo a vao nidina teny amin'ny kianja. Donc a des fois je me dis est-ce que je, je continue à lutter pour Madagascar? Hitako ohatr'izany daholo no mamaty mamaty an'ny lelany eto nefa ny zavatra nataon-dry zareo a tena hoe manapotika an'i Madagascar. Tsika miteny a tsisy taitra daholo ny vahoaka, very asa ny sodiaty, very forcé mi-payer taxe malafo be ny taxi be sy ny taxi sy ny olona rehetrarehetra izay manana tomobile ratsy kely. Le mahantra ihany zany no mbola voasintona sy voatsetra. Natao daholo izao rehetra rehetra izao a! Dia tsisy mifoha ihany. Ny jiro ao Antananarivo tsy isan'andro nareo no manana jiro. Mody izao lasa hoe coupure de courant fa tsy délestage intsony. Fa meny délestage isan'andro nareo fa hanano délestage amin'ny rano sy ny jiro a! Fa mbola tsisy mifoha. Lalana any Antsirabe hoe namboarina hono. Namboarina hono tsy haiko na vita na tsia. Fa ny lalana jereo fotsiny ny artère du pays. 29 heures ve ianao a andeha de d'Antsirabe à Tana zavatra nafataon'ny bôfinay en une heure et demie tamin'izay mbola kely miaraka amin'ny Opel Corsa. Non mais en tout cas, je vous dis, moi je suis complètement mais je suis énervée. Peut-être le, c'est le fait que je sois un peu légère en vacances et tout. Fa za énervée amin'le situation ao Madagascar. Dia ny zavatra tena mampimehy dia mi-invite anareo foana za mi-partager a, manao j'aime ahodikodono ny vidéo ako satria verina indray le kongona tsy samy manao ahaha intsony eto amin'ny page satria vao manao ahaha dia voabloqué. Zao hoe ny olona mi-complote rehefa ny olona eo amin'ny fasinao mi-complote dia t'es obligé de comploter aussi. Sady zany hoe raha zany hoe ianao mi-proie. C'est Machiavel. Donc zay olona rehetrarehetra manenjika ny page-ko peu importe rehefa hitako zay tadidio tsara zay hoe je suis comme l'œil de Moscou zany a jereko daholo hoe na mpanaraka anara jereko hoe inona ny arahany j'ai le temps des fois de faire ça tellement je suis hyper active de jereko daholo zay olona mpamadika rehetrarehetra de tadidio zay fa rehefa nareo no tsy ao anatin'ny page-ko intsony satria be dia be tsy hita intsony ndry rehefa nareo no tsy ao anatin'le page tsy hita intsony a ka mbola manana chance any amin'le page Randriambololona Cynthia Randriam de tadidio zay a fa namadiky nareo à un moment donné donné nareo nisy famadihana de moi je regarde tout ça je tolère pas les traîtres e ohatrany tsy faniry soreny vous inquiétez pas iny a je vais la mettre nue sur la place publique fa satria ny seul nanao nametrapetraka contrat sur ma tête a je vais la mettre nue sur la place publique andohalika eto amiko iny a hitonatonany eto amiko iny a mais je vais la mettre nue. sur la place publique. Et croyez-moi, hein, il fallait, il faut pas m'avoir en ennemi. Il y a une chose, hein, ny olona rehetra rehetra izay mahafantatra anah hatramin'izay, hein, il faut pas t'avoir en ennemi, il faut pas m'avoir en ennemi. Surtout hoe ny aiko sy ny anjanako no andeha ho enjehana. Faut pas m'avoir en ennemi, ry Fanirisoa. Samy anona fa œil pour œil, dent pour dent. Le tsy lavo manao fomba an'Abdea tsy lamboto a. Mais toi tu sais pas d'où je viens. Satria ireny mantsy no nandeha mi-payer niaraka tamin'ny Siteny sy Daya Kofali hoe payer-na le olona hamonoana anah. Je vous dis hein, ze zavatra ataonareo rehetra rehetra dia tonga aty amin'ny sofiko aty daholo. Tsy mampaninona mihitsy ny raha miala le Siteny. Y a pas de problème ny fialana iny. Ary iny an efa ny zavatra notakianay hatramin'ny voalohany ny dissolution ny assemblée nationale. Bon! Satria ireo a samy voavidim-bola daholo. Dia mody io koa ny ampiasain'ny efa Fanirisoa hoe hay ny assemblée nationale any tsy manaiky ana fa tsy manaiky ny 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 inona moa no tiako tenena hoe hanagadrana an'i Rajoelina. Non non non, ireny requête ireny c'est juste sous forme, c'est juste esthétique hoe mody nanao zavatra fa d'après l'accord nataon'i Randrianirina tamin'ny voalohany a tsy afaka mikitika an'i Rajoelina ireo. Ary izay no nataony en tant que ministre, tsy nikitika an'i Rajoelina mihitsy. Zay kely tsika ekipa, ndana akia arrêter vitsy ahiko, ndry tô miara-miasa, misy an'izany hoe ndry tô miara-miasa amin'ity, za ko gaga be fa efa manina tsika, manina akia ndry miara-miasa amin'io, za moa tsy mbola tafiditra tao de tsy afaka miteny intsony hoe tsika, fa manina ndry miara-miasa amin'ity, io anie ka io anie ka anisan'ny mpamadika an'i mpamadika niaraka forongony Rajoelina e, petit poisson ki reny atsika ty an, nefa normalement reny petit poisson reny ampitenenina, rehefa tena hoe madio izy de asorina, fa reny petit poisson reny nazahoana ny gros poisson fa manina no tsy nikitihana, de miseho manao super procureur, elle ne fait pas le le travail d'un ministre en tout cas mais elle fait le travail d'un super procureur, de rehefa ohatra sa hoe adversaire ny enao ve Enao ve ry Fanirisoa tsy enao mihitsy ne no niaro an Racolonel Patrick e! Fa fantatrao hoe iza ny ekipanao iza no nametraka ny matoa izy Colonel Patrick tsy nivoaka mihitsy ny tao Madagascar tamin'ireny ny olona rehetra rehetra nieritreritra hoe nandeha tany aéroport dia niala tao Madagascar fa tao Madagascar niafina tao Madagascar foana Colonel Patrick. Zany no tena hoe olona matanjaka tena hoe olona manana ny fitiavana tandrasana tsy niala tao Madagascar fa niafina. Averiko aminareo hoe tsy niala tao Madagascar fa niafina. Rehefa narary iny tratran'ny AVC iny Randrianirina iny iza moa ny tena ni-soigner an'iny? Colonel Patrick. Colonel Patrick mbola nangataka requête tany amin'ny Rajoelina hoe avoay le namanay. Nefa jereo ny fanaovana azy, raha tsy nisy an'i Colonel Patrick tsy nafiditra minisitra iny Kala Fanirisoa iny. Raha tsy nisy an'i Colonel Patrick tsy tafiditra minisitra iny. Eritreretinareo hoe deux heures du matin iny tsy mbola niraisin'ilay Randrianirina fa andeha ho firany. Jereo tsara ny zavatra ratsy nataon'le José momba an'ireny perquisition ireny, c'est sale anie ny zavatra nataon'iny Fanirisoa iny e! Zavatra dégoûtant, marikoriko e! Niraketeny daholo aho izay olona nanaovany perquisition miaraka amin'iny José iny. Zao izy manao affaire-na volamena dia fantatrinareo tsara ny fanaovana affaire volamena, surtout enao manana carrière zany dia tadidio zay fa nanao sorona zay enao. Ny olona mpitondra anareo ihany an, reo tompotomponareo reo ihany an ry vahoaka malagasy no mamono ny zanakareo sy ny havanareo. Nefa jereo toa aroarovana foana. C'est ça qui est le plus c'est c'est ça qui est le plus dingue. Fantatrinareo tsara hoe efa tondroka anareo hoe reo ny anana de reo ndana ça va ho any. Conseiller en cité ny zareo hoe tratra. Tratra ambodiomby, mamono olona, manapaka lohana varira. Tsisy tsisy dossier. Conseiller en cité. Reo garde du corps citeny reo de tafiditra lalina be ao anatin'ny affaire Jean Jacques. Tsisy na ny na juge ara mahita zao hoe tsy misy zavatra tsy tsy mety amin'ity sy maneningela de le olona le camion lazana fa nanitsaka indray no lasa nigadrana nefa le camion teny hoe aha ny olona témoin rehetra rehetra miteny hoe aha tsy nisy accident zany tsisy accident matanjaka be sy mafy be zany ary amin'ny lohan'ny ary no misy bala Misy misy trou zany any amin'ny lohan'i Jean Jacques de lazana fa accident de moto nefa ny garde du corps en cité no manaraka an'io taiza nareo mbola nahita an'izany hoe c'est rocambolesque quand même hein hitanao za hitako le dossier hein matoa za ma samy miteny ohatr'izao ah hitanao zao mihitsy ny hoe Le garde du corps no tena mpamono olona ao ambadika ao fa tsisy personne reo le juge a nahazo an'ity de mangina gadrana le olona tsy nanao tsiny satria mahantra kely satria mpitondra mpitondra camion ny asany ny ny blessure ne correspond pas Raha ohatra hoe voadona zany ianao dia na ny tananao no tapaka na ny tongotrao no tapaka fa tsy ny tsy ny lohanao misy trou gros trou béant eo am- eo ampovoan'ny lohanao eo. Fa aza mampime. Ka le vadiny moa makany foana zao ko ao amin'ny site-ny isan'andro ao satria tsy hay. Za je vous dis ça je vous dis hein mais misy zavatra miafina henjana be ao. Satria Jean Jacques no tokony ho PM. De nareo de mbola mino sy mbola manahana hoe merci Anna zao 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 de nareo manaraka olona efa efa feno rano tanana. Efa atondroko anareo hoe iza le izy. De mody resaka franc maçonnerie io za aloha na tena nareo a je suis pas du tout a ni ami de la franc maçonnerie Ny franc maçon. Tonga dia teneniko aminareo eto hoe tsy za tsy franc maçon. Fa ny zavatra fantako amin'ny franc maçonnerie a dia feno fampiarahana be dia be ao anatin'io ao anatin'io communauté io. Ao anatin'io association io a dia feno fa fampianarana be dia be. Fampianarana mi-étudier ny zavatra misy a. Ndrareo zany manana trois quatre coups cinq coups d'avance foana satria rehefa ohatra ianao profane vao miditra ao anatin'ny franc maçonnerie dia mianatra mianatra amin'ny étudier ny environnement nao peu importe hoe inona io dia mianatra il dit ça il faut plancher il faut s'atteler ny vocabulaire an zareo a vocabulaire ana maçon foana Iny resaka taolam-paty miditra ao anatin'ny vatam-paty iny, tsy tena taolam-paty ne iny e, c'est juste symbolique. Iny ary rehefa ianao no miditra ao anatin'ny franc-maçonnerie raha tsy diso aho premier degré miditra ao anatina vatam-paty ianao a, dia tu laisses ton toi d'avant, tu laisses tes ego, ton ego, tu laisses tout dehors. C'est une c'est un rite initiatique. Ianao miditra ao zany. Olona hafa zany ianao rehefa mitsangana rehefa avy eo. Donc euh, je connais un peu satria be dia be ny tonton anay a tao anatin'ny franc-maçonnerie. Ka zako miteny anareo fotsiny hoe c'est pas forcément ny eritreretinareo a fa rehefa ohatra zao hoe izy mbola degré moindre tena hoe mbola tsy any tsy any amin'ny 33e degré sy ny 30e degré any a sy ny 31e sy ny 32e degré de tadidio zay fa tsy mbola nanao ratsy zay izy. Ny ankabeazana ao Madagascar tsy manana degré ambony be zany. Après ça dépend de certains loges. Bah écoute, euh, je n'ai pas envie d'en parler, Mia Bernard, et je pense que je vais te bloquer. Parce que la traîtrise, ça, ça doit se payer, donc il faut que l'affaire compte suit son cours. Allez. Donc, euh, comme je dis, euh, ça, ça, ce sera la justice qui va, qui va la juger quand elle, a, quand elle a divulgué ça, et ce sera la justice. C'est pas à moi de faire quoi que ce soit. J'attends juste. Je peux pas en parler, mais quand la justice, euh, quand, quand la justice arrivera à faire elle, ce sera quelque chose. Donc, euh, je continue. Euh... Alors, raha tsy mivony Randrianarison. Alors, certaines obédiences, surtout, oui, oui, bien évidemment, certaines obédiences, certaines loges, etc. Fa tsy ny rehetrarehetra rehefa ohatra zao hoe extrême zay ô manao an'izany fa tout ce qui est la plupart hein, raha ohatra hoe en franc-maçonnerie en Madagascar sont des humanistes. Dikan'izany a tsy any amin'le maditra be zany a tsy any amin'le mpamonono olona tsy manana le branche pro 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 catho na ohatra zany. Donc ou pro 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 tout ce que vous voulez. Ha, non mais de io ny anjehana io franc-maçon io nefa tsy any mihitsy ny problème fantatra antsika tsara mihitsy hoe iza ny nona lava iza ny tonga teo amin'ny pouvoir maika ny azo vola be dia be ka tsy maintsy manao sorona amin'izay mahazo vola te hitazona pouvoir tadidio tsara fa rehefa lehilahy no miakatra ambony pouvoir Madagasikara de voatery miondrika any Mananjary a de voatery a manao sorona. Pourquoi Mananjary? Parce que c'est la ville des premiers lettrés. Taloha ny zareo atao Manakara de reculé ta Mananjary rehefa tonga ny musulmans sunnites. Ny descendants musulmans sunnites moa ce sont des antémoro. Fa les vrais hommes de lettres, les premiers hommes de lettres de Madagascar, ce sont les Tambahoaka. Ce sont les premiers. C'est pas moi qui le dis, c'est Grand Didier. Donc tsy maintsy tsy maintsy makany ma satria ny zareo manana ny connaissance science, science, tout ce qui est scientifique, tout ce qui est astrologique et tout le tralala. De ny lehilahy tsy afaka mihitsiny. Raha nareo nareo marika raha fohy raha ngita vehivavy daholo reny. Reny a tsy mila tsy mila tsy mila mena tsy mila mena hoe miondrika ary Mananjary satria ndrareo fa tompon-tany. Tadidio tsara fa Malaysiana nanambady nanambady ny Rafosy Rangita, ce sont des marins. Tsy tafiditra eo mihitsy ny anarany. Raha ohatra nareo mijery ny arbre généalogique an'ireny taranaka mpanjaka reny a, na raha fohy na raha ngita no hitanareo a, fa tsy hitanareo ny ao ambadika ny tsika rehetrarehetra tamin'ny kely ny eritreritra hoe Rafosy Rangita mpivady non non vehivavy. Tsy mila mamono reny de tafavoaka. Rehefa vehivavy nitondra an'i Madagasikara de tsy mila miondrikondrika any Mananjary. Fa rehefa lehilahy de tsy maintsy miondrika. Satria ny firenena any reny a, ny tany a any ramatoa. Tany any mpanjaka vavy. Tsy hitanareo mihitsy ny anaran'ireo Malaysianareo. Raha nareo mijery arbre généalogique tsy hitanareo ny anaran'ireo le Malaysiana niteraka ny nanambady an'i Rafohy sy Rangita. Tsy hitanareo. Donc a mila sorona ny mpitondra anareo io. De reo maty be dia be reo any zareo ihany. De anjaranareo no mitsangana. Ouais, l'insécurité, à ce qui paraît, l'insécurité est complètement est complètement à on dirait surréaliste tellement hein, isan'andro isan'andro à Madagascar ao feno olona maty. Fa fantatrinareo hoe iza de reo Rosianareo hoe tamin'ny époque-ny anina tena mpanao mpanao kidnapping reo. Cynthia, ma chérie, comme je te dis toujours, la seule qui reste intègre, on va rester intègre. Nous, on, une bonne gouvernance en tedavitsika, une transparence en tedavitsika. Zay foana, transparence de respect de la parole donnée. Tsy nataondreo zany. Tezinareo mbola indra ingénierie ny respecter amin'ny parole na indray ara. Bon les amis, je vais vous laisser hein. Tezitra be fotsiny aho nahita ny interview amin'ny Siteny momba ny Jirama nefa izy mihitsy no nampidi-kizo anazy izy miaraka amin'ny Dayako Farine no forcé an'i Ralter. Raltetaka. Raltetaka nanao plainte zay ny ahafantaranay an'izany. Ianao ve olona ministre de ianao ve adala de hoe andeha hanao plainte any amin'ny Amnesty International tout ce qui est communauté internationale. Nefa ianao rehefa manana toerana raha tsy hoe le olona ianao mahazo menace de mort tsy ianao tsy andeha hanao plainte amin'izao tsy amin'izao fotsiny e. Tadidio ny témoignage a ny preuve misy karazany be dia be rehefa miteny nareo preuve témoignage Donc tout ce qui est ce sont des faisceaux d'indices rehefa ohatra zao hoe resaka discussion sy ny tariny, ce sont des témoignages olona nahita, ce sont des gens qui témoignent, ny témoin zany a de resaka porofo koa zany. Ouais, je vais faire recherche. Merci. Ah, merci, je vais... Envoie-moi par mail, s'il te plaît. Envoie-moi sur ma page. Je vais faire des recherches. Enfin, henjana be a ny zavatra ataon'ireo fitondrana ireo a tena hoe namidin'ora be Madagasikara pire noho le Rajoelina ao en accéléré bastolière zany moa de eritreretinareo fa efa tsy afaka efa tsy avotra intsony e olona maika izarany akily malinika iny a tena malahelo an-drareo za, malahelo an-drareo za satria be dia be ny tsy réintégré amin'ny resaka ao anatin'ny régiment. Mampalahelo. Ah, je suis triste e, triste za amin'ity zavatra misy ao Madagasikara ty e. Oh là là. Ah, le sy tena miteniteny amin'ny resaka Jirama hoe mety misy an'izay mety ianao ne niaraka tamin'ny Rajoelina teo e, nareo ne anisan'ny tondra niaraka taminy teo e, ianao ne anisan'le olona le ao anatin'le gouvernement tsy gouvernement za fa fitondrana fahefana antérieur e. Ry sy teny fa aza mampime ndry. Voilà. Ah non, mais c'est malheureux, hein, c'est malheureux. Bon, je vous souhaite une bonne journée. Bonne journée daholo.